Volagno mamanao avy iza avy angalanao. Anao koa lasa vinanto mamako en place. Volagno amin'ny babanao fa tiako anao tiana. Ambarao amin'ny mamanao fa angalanao zaho. Volagno amin'ny babanao fa tiako anao tiana. Ambarao amin'ny mamanao fa angalanao zaho. Tsy tiako anao tena tiako. Matokisa za fa anao tsy ariako. Tena ty maro anao no voafidy. Aza lasanao fa anao tena izy. Yeah. Zaho tsy kivy fa mbola manantena anao chéri. Zaho tsy reraka fa vonona miandry foana ety. Zaho tsy kivy fa mbola manantena anao chéri. Zaho tsy reraka fa vonona miandry foana ety. Andrasako foana anao chéri, andrasako foana anao. Miandry anao fô zaho chéri, miandry anao fô zaho. Andrasako foana anao chéri, andrasako. Na dia lavitra anao za chéri, aza adino. Amesa zinay isan'andro tsy nampaninao. Eran'ilay tany mampiavaka maro. Nefa za fa tsy maintsy mbola iaho. Ay ianao zay e. Avadiko tiako, tsy diniko natongavanao fa za vangana. Mila safosafo, avadiko tiako, tsy diniko natongavanao fa za vangana. Mila tambitamby, chéri naka. Tongava malaky matokisa za, chéri, fa tsy mampirafy. Azala e. Mba malaky nivadika e. Mankamamy aminao baby, fa za fa lasa. Izy maditra anao tsy miova, tsy pody aminao zaho. Mankamamy aminao baby, fa za fa lasa. Izy maditra anao tsy miova, tsy pody aminao zaho. Tsy manino, aleo samy barakay, aleo samy barakay, aleo samy barakay, aleo samy barakay. Ay zay! Nanda masonao bongony tomany, zao fa tsy mila koa. Za mbola tia anao, Tsy mile. za mbola tia anao, papane. Zaho tsy mahafoy anao. Ka za riaka amin'ny adalako fa zaho mbola tia. Aiko tserino, angala baraka anao tsy ato. Aiko tserino, angala baraka anao tsy ato. Filigninao fa, tserinao tsapa. Filigninao fa, tserinao mama tsapa. Eh. Tsy manino ataonao mirefandidy zakaiko foana na dia mangidy babane. Izy koa anao tsy havita raha maro vava fa zaho ndraiky tsy hanala zaza. Atiako fa rehefa be izy mahay vavy. Sitra zao mangina, za koa miteny atsika manjadinya. Misy raha mampiaka, misy raha mihitsy, misy raha mandeha, misy raha masiaka. Amare Mahoso. Ay! Misy raha misena, misy raha mipoaka, misy raha mihontsa, misy raha mandeha, misy raha masiaka. Aboyo, aboyo, araborabao so. Zimbabwe, Zimbabwe, Balmatatsi, Balmatatsi, Zimbabwe, Zimbabwe, Balmatatsi, Chauffer, efa chauffer, chauffer la machine. Chauffer, efa chauffer, chauffer la machine. Zimbabwe, Zimbabwe, Balmatatsi, Balmatatsi, Zimbabwe, Zimbabwe, Balmatatsi, Chauffer, efa chauffer, chauffer la machine. Chauffer, efa chauffer, chauffer la machine. Izy ty olo tsisy zanahana angilaza fa fahinako fa tsy fagnano tsy mety efaky agny atsenika anao tiana e. Someko elienana e, someko elienana, someko fahinako, someko elienana. Ya ya oh yeah. Zimbabwe, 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 Yes. Asale sale, asale sale, gang gang, gang gang, gang gang, gang gang. Yes. Asale sale, asale sale. Bafana bale, bafana bale, bafana bale, bafana bale, bafana bale. Olo tsy mihetsika amizay donc tsy ampy toeky. Yo! Nikawiti, Nikawiti, iwaurema, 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 Nikawiti, Nikawiti. Hey, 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 hey. Vale, vale. Hamayo, hamayo, hamayo. Aodina. Ya. Faly miarahaba antsika. Tsirairay. Faly miarahaba antsika tsirairay, miala tsiny fa mifandipatra ny fandehan'ny zavatra sy ny fandehan'ny raharaha. Pao-tsatroka kely ary tena pao-tsatroka ngeda be mihitsy ho antsika rehetra arahabaina nahatratra ny asaramanitra omaly sy ny fety rehetra izay natao izay nandehanantsika mianakavy rehetra omaly tsisy ankanavaka na tamin'ny fety taiza na tamin'ny fety taiza satria fetin'ny Malagasy ny nandehanana ary fetim-pirenena ihany koa no nandehanana. Akory Lahaly e! Akory ianao. Tena ataoko hoe sady dibo-kafaliana no faly ka na reraka toy ny inona ara, lasa tsy tsaroana intsony ilay harerahana. Miala tsiny aloha fa tokony tamin'ny 7 isika no nanomboka fa mbola lavalava ihany koa ny fivoriana rehefa misy zavatra ohatran'ireny manko. Tsy maintsy misy foana ny réunion post événement mba ahafahana manao ny bilan rehetrarehetra ny zavatra natao. Ka dia hiresaka an'izay tsika rehefa avy eo ary handamina ny tokony lazaina rehetra. Hisy fanambarana moa ho lazaiko eto rehefa avy eo satria tsy mba dia pratikan'ny akama loatra ny hoe vita ity hetsika iray ity dia hijanona eo fa mitohy foana ny lanonana. Ka dia alefako ity hira ity, hiran'i Inga Tia Rabino ity, Tia Rabruno ity hoe Ravoromanidina. Inona ny antony andefasako anazy ity? Ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao dia mieritreritra ny fandrombahana ny fanjakana sy ny fitondrana, eny fa na dia hoe ry zareo mitondra amin'izao fotoana izao ara dia miezaka foana koa handramby ary hifandrombaka an'ilay fitondrana na dia feo an-tanany ary an, ils ne se sentent pas, ils veulent pas en fait quitter le pouvoir et se faire déposséder du pouvoir actuel qui leur appartient. Il y en a d'autres qui pensent hoe azonay, qui espèrent. Bref, samy manisy sira amin'ny voro-manidina eny daholo ny tsirairay. Zavatra tiako lazaina anareo dia zao: ny akama, ny filôzôfia sy ny psikôlôjian'ny akama dia tsy ny hoe fitondrana nahazahoana ny fitondrana, quelle que soit la façon et la forme no zava-dehibe. Tsy ao anatin'izay chemin izay izy fa ny zava-dehibe ho an'ny akama dia afaka mi-servir ny firenena izy, mi-servir ny vahoaka nécessiteux ary mametraka ny fatokisana amin'ny zavatra rehetra izay atao amin'ny tenany aloha ary amin'Andriamanitra Andriananahary. Zay no fampidirana ka samy manisy sira ny voro-manidina eny ny mpanao politika mikajikajy ary mampime sady mampalahelo nefa atao ahoana fa zay le izy. Nous, on a mis la barre très haute sans vraiment se flatter nous-mêmes. Il se trouve que les politiciens nous ont suivis. Et d'ailleurs, c'est un bon modèle si on est suivi, si on est copié. Isaorana satria hoe lasa pionnier zany ny akama amin'ny zavatra atao sy amin'ny organisation zay atao, ka raha ny voro-manidina no asiana sira dia fantatritsika ny tohiny. Aloha henointsika ny tenin'ny hafatra ho ataony Andriamatoa. Tia Bruno amin'izany hira izany. Ndao areo. Tsy mamafy anefa dia mijinja, mahita ny ho hanina ara-noana. Rehefa leo ny eto dia mifindra, dia toy izany foana isan-taona. Tsy mamafy anefa dia mijinja, mahita ny ho hanina ara-noana. Rehefa leo ny eto dia mifindra, dia toy izany foana isan-taona. Hoe raha vao manety ny rony e, mbola manana ny elatra haro. Dia mikopakopa sany ambany mijery ambany. Raha vao manety ny rony e, mbola manana ny elatra haro. Dia mikopakopa sany ambany mijery ambany. Tsy manjaitra nefa tsara kanjo, mianjaika mihoatra ireo mpanjaka. Himezana ho fotsiny ny lambo, fa trano feno fotaka ny lamba. Tsy manjaitra nefa tsara kanjo, mianjaika mihoatra ireo mpanjaka. Himezana ho fotsiny ny lambo, fa trano feno fotaka ny lamba. Hoe raha voro manidy ny rony e, ho lamba nanana elatra avo. Dia mikopakopaka izany ambony mijery ambany. Raha voro manidy ny rony e, ho lamba nanana elatra avo. Dia mikopakopaka izany ambony mijery ambany. Tsy mamafy alefa dia mijinja, mahita ny ho hanina ara-noana. Rehefa leo ny eto dia mifindra, dia toy izany foana isan-taona. Tsy manjaitra nefa tsara kanjo, mianjaika mihoatra ireo mpanjaka. Himezana ho fotsiny ny lambo, fa trano feno fotaka ny lamba. Raha voro manidy ny rony e, ho lamba nanana elatra avo. Dia mikopakopaka izany ambony mijery ambany. Raha voro manidy ny rony e, ho lamba nanana elatra avo. Dia mikopakopaka izany ambony mijery ambany. Ho lamba nanana elatra avo. Ambany mijery ambany. Ho lamba nanana elatra avo. Misaotra an'Andriamatoa Tiara Bruno amin'izany hira izany satria raha mba nanana Qui aurait cru que ça vous manquerait autant? Raha mba nanana elatra. Izany hira izany dia ny hoalaintsika amin'ny tatasika, izany hoe ny fampidirana sy ny teny fampidirana atao. Satria ao anatin'izay le teneniko izay, miala tsiny aloha fa ohatran'ny mbola reraka dia misy sery kely an, dia tsy maintsy fafana foana fa ny andro koa miova, avy orana ohatran'izany, ary ao anatin'ny fotoanan'ny grippe izao alohan'ny ino ty izy teo, alohan'ny andro mafana. Izao an, raha vody raha vorona manila raha voro-manidina hozy izy, saika soloaka indray aho hozy izy ny Betsileo. Raha voro-manidina hozy izy an, tsy mamafy, tsy mijinja, raha mba nanan'elatra hozy izy dia ambony mijery ambany. Tsy mandaitra nefa tsara akanjo, mianjaika lavitra noho ireo mpanjaka hozy. Inona no tian'i Ingahy Thierry Bruno tenenina amin'izany? Dia mazava ho azy fa ny tsy manana fanadihadiana amin'ny zavatra atao sy ny fisehoana amin'itony hafatra ohatran'itony dia voro-manidina ny ao anatin'ny saina. Nefa anie tena misy hafatra ngeda be. Ary par rapport amin'ny, izany hoe ny hira ohatran'itony izany, le na ny tonony fotsiny ara dia azo raisina ao anatin'ilay catégorie hoe éternel. Izany hoe na contexte inona io na contexte inona dia misy foana io. Miala tsiny fa tsy niseho raze satria tena reraka ary le fotoana tsy nisy. Noho le contexte hoa dia hisy foana io satria izay le fiainan'ny zanak'olombelona. Ilay voro-manidina eto an dia ilay olona manana liberté, afaka mivezivezy, afaka mijery, manana pouvoir maniditsidina, pouvoir no tiany tenenina eto hoe si je pouvais zany na hoe si j'avais le pouvoir. Ary niraisiny amin'ny izay ingahy Thierry Bruno izy tsy maka lagy na dia misy fahatezerana ary eo aminy amin'ny cas anankiray, izay mihitsy no toeran'le toetran'le artiste, tsy maka lagy izy ary tsy mbo hoe izy no andeha, ary nitezaina amin'izay koa ny taranany, izy no andeha ho tezitezitra amin'ny olona ka ampiseho an'izany en public, fa ny artiste dia amin'ny alalan'ny soratra no fampitany ny fahatezerany, ary ny artiste mahay dia mahavita mandringa ny fiaraha-monina ohatran'izay ary mamoaka ny hafatra tiany apetraka ho an'ny olona izay tiany hiantefan'ilay hafatra, fa matetika koa ny mpanoratra amin'ireny atao hoe artiste mahay tahaka an-dry Thierry Bruno ireny dia ho an'ny rehetra dia samy mandray izay raisiny ao anatin'ilay hafatra. Ka eto ny hafatra raisintsika amin'ity dia ohatran'ny hoe ilay voro-manidina, ny voro-manidina no asiana sira. Tena mandingintsika ny fiaraha-monina hoe rehefa tena atao le kaoty amin'ireto le mpanao politika malagasy ireto dia tetiky ny sady tsy mamafy no tsy mijinja fa ny hanambaka ampitoerana ny Malagasy eo foana. Reto zany dia sady tsy mamafy no tsy mijinja fa tonga reto dia mpanakarena, ao anatin'ny 3 volana fotsiny izy no eo amin'ny pouvoir dia multimilliardaire, manao trano goavana ary ie tsy mandraitra nefa tsara akanjo ozy izy ato. Tsara akanjo nga tsy zay no teneniko teo azafady tompoko. Tsy mandraitra nefa tsara akanjo. Tena hoe sady tsy mandraitra koa zany dralahy no tsy zanaka mpanjaitra. Le tsy mandraitra eto zany de hoe tsy miasa. Tokony feny hoe tena rehefa mieritreritra ianao hoe raha par rapport amy promesse raha ataon'reto mpanao politika reto hatram'izay, misy avahako ny hafa amindreo, quelques-uns, fa raha ohatra hoe raisina am'ty Andry Rajoelina ity, raha ny promesse natao, ny fanomezan-toky natao dia lavitra amy zavatra voazaitra. Any ka tsy mamenatra ny Andry Rajoelina mitokana, tsy le mitokana loatra ny zava-dehibe na hoe zavatra diso, fa mba farafaharatsiny misy fanetren-tena goavana, fanetren-tena miteny hoe misaotra ny fitondrana teo aloha. Moi, je pense que vous êtes beaucoup plus honoré et apprécié raha miteny zavatra ohatry ah rahabaina bona malilo tonga soa nareo, raha ohatra nareo fitondrana am'izao fotoana zao mba nanana humilité ohatran'izay, manana fa ina moa dikan'ny humilité fa adinoko indray tompoko, fandeferana foana anatin'ny saiko, fanetren-tena, raha mba nanana fanetren-tena nareo zany hoe isaorana ny fitondrana teo aloha, anisan'ny vina fotsy navitana ny tony fotodrafitrasa tony, isaorana ny fitondrana teo aloha nazahoana ny tony stade municipal ny zay lasa Barea moa izy am'izao fotoana zao, stade municipal Mahamasina itony, raha mba manana fanetren-tena ohatran'izay de mety mba nitombo ihany le affect an'le Malagasy na ny fitiavan'ny Malagasy an'ity fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina ity. Hoy le raha naman'izay, le akama zay, rehefa avy bloqué nandritry ny 3 volana tany Madagasikara izy, de miresaka izy mitantara ny zavatra nitranga, de hoy izy hoe bainina, entre anay manko mifanao hoe bainina zay, na hoe Fleury a, tena lazaiko anao a, vitsy manko ny olona manao ela anahy zany fa mifanao enao na hoe bainina, de hoe tena lazaiko anao a, ze aiza rehetra andananao ao Antananarivo na Tamatave ara ozy izy le akama, de leo any Andry Rajoelina, leo ary tena leo any Andry Rajoelina. De za moa zany tsy niteny aho fa nazavaiko le izy hoe ny zavatra tena mampagaga ho aho de zao, ary zay mihitsy le izy nefa ho aho, satria izay ny atao hoe fisainana ao anatin'ny société, ao anatin'ny fiainana ara-tsosialy, fiarahamonina amin'izany atao hoe vahoaka ho aho. Ary zay no tsy mahakivy aho amin'ny fanaovana an'ity fandaharana ity, satria rehefa tonga am'izay sehatra zay le izy, tonga am'izay niveau zay le izy, de afaka miteny ny tena hoe navita asa ary navita dingana lehibe. Azavaiko aminareo le izy. Le Antananarivo ozy izy a, tena leo ary tena leo any Andry Rajoelina. Zay aloha zany ny anankiray. Fa mbola nitohy zany hoe n'aiza n'aiza andehanana Tananarivo Tamatave tena tsy mila ny Andry Rajoelina. Fa ny mampagaga ozy izy de zao, Ravalomanana koa tafiditra ao anatin'io. Fa ny Ravalomanana indray ozy, raha tsy mino aho diso ty akama ty a, satria mahay mifandray aman'olona maro ity akama ity, ary capable midina amin'ny niveau farany ambany dia ambany mifampiresaka sy mifampitarina amin'olona. Teny no inoako azy, ary fantatro satria akama miaraka ato anatin'ny akama izy. Ny an-dRavalo indray ozy izy tsy ohatran'izay. Ravalo indray misy mpitia ihany. Fa tsy mety kosa ny olona ny andeha hidina an-dalambe ho any Valo. Hoe mitariky Ravalo ozy izy, andao tsika hidina, tsisy zany ozy izy. Tim vitsivitsy no tonga eo fa tsisy olona andeha hanao sacrifice ny fiainany ho an-dRavalo. Ka na de olona ao anatin'ny mouvement RMDM ara ozy le dala. Sondeko ny entiko niara-nisotro tamiko, ny entiko niara-nisakafo tamiko, hoy izy, dia milaza mazava fa tsy manaiky ny haha-kandida an'i Ravalomanana. Tsy niditra lalina moa za fa za niditra tamin'le hoe rehefa tonga am'izay sehatra zay le izy de ty le sehatra azavaiko aminareo hoe ny vahoaka, ny olona manomboka mi-s'approprier, maka an'le zavatra nyteneninao nandritry ny 2 taona maninitra. Inona ny lazaiko? De ny voalohany, ny Ravalo, ny Andry Rajoelina. Efa tonga am'izay le izy hoe n'aiza n'aiza andanan'lahy ao Antananarivo de tsy mila an-dRavalo, tsy mila ny Andry Rajoelina. N'aiza n'aiza andanan'lahy ao Antananarivo dia tsisy olona hidina an-dalambe ho an-dRavalomanana. Mitady sy miandry olona vaovao io vahoakan'Antananarivo io ary vahoakan'i Tamatave io izy le dala. Nisy fotoana tena fiefin-dRavalomanana zany hoe Analamahitsy zany. Ninona masikita teo amin-dRajosefa hozy izy. Raikitra ny ady hevitra, nalefako ny labera, tsy nividy whisky aho hozy izy fa lasa noho ny vidiny lafo, ray zay, faharoa lasa tian'le Malagasy le rhum na le vodka fotsy izy, de miaraka amin'ny tonique io sy citron, de mandeha tsara ny brochette-n'ny Rajosefa. Teneniko anao Fleury hozy izy fa nandeha ny resaka sy ny ady hevitra fa Analamahitsy zany tsy mirevy an-dRavalo intsony. Tsy mirevy an'i Andry Rajoelina ihany koa. Analamahitsy fiefin-dRavalo taloha fa tsy mirevy an-dRavalo zany intsony Analamahitsy hozy izy. Iverenako any amin'le vorona le izy. Rehefa nataony iny kaonty e, le voro-manidina tsy mamafy sady tsy mijinjany ireto olona voatonony ireto. Ah, ao miteny hoe ah, efa nanan-karena kosa izy no tonga teo. Ry olona, firy ny magro vita eran'i Madagasikara ary tanin'izy ireny? Firy ny tiko vita eran'i Madagasikara teo amin'ny nahatongavan-dRavalomanana tamin'ny fitondrana? Inona ny boisson servie teny ambonin'ny avion uniquement fa nahisaka ny Star? Rainimasivalo na Antananarivo ara dia feno magro, Rainimasivalo ny faritra dia feno magro. Rainimasivalo dia nahazo firy milliers d'hectares Ravalo tany Ambatondrazaka ary anisan'ny terrien manan-karena tany amina hectare maromaro Ravalomanana. Lazaiko anareo zany. Mba maniry aho hozy Thierry Bruno ambony jery ambany. Fanesoana io. Teny fanesoana tanteraka hoe ireto mpanao politika, il vous prend du haut. Na même tsy eo amin'ny fitondrana intsony ary izy an, dia il vous prend du haut de leur piédestal. Ary io mpanao politika io na dia efa voadona any amin'ny aty friction any ary izy, dia mbola mahita zavatra ihany anomezana raison ny fihetsiny sy ny zavatra ataony. Satria ianao zany rehefa jereny ery ambony ery dia izy ianao jereny ambany, dia ohatran'ny hoe izy no tena ma-maitriser ny situation sy ny zavatra mitranga. Nalain'ny Malagasy baraka ihany ny mpanao politika tamin'ity herinandro ity, tamin'ity fetin'ny 26 juin ity. Satria ny tany any lalan'ny politika dia nilan'ny Malagasy, fa tany amin'ny lalana ary toerana tsy iresahana politika no nitongavany Malagasy. E eny boninahitra ery reto Malagasy tany amin'izany fetin'ny akamo zany, nahita hoe nde reto vazaha atao hoaniko zay le lahatra, fa za mihitsy no nanao service, ary tsy afenina fa c'est plutôt l'inverse qui s'était passé hier. Vazaha tonga hanompo ny Malagasy ny tonga tao amin'ny lanonana karakarainy ny akama ho an'ny fetin'ny asaramanitra, na ny hoe Independence Day omaly. Tao moa ny lasa vazivazy hoe tsika indray zany zao no micoloniser andreo. E voro manidina, raha voro manidina tsy mandraitra nefa tsara kanjo i Ngiatiera Bruno. Tsisy asa vita amin'ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Jereo reto fiedinediny amin'ny kadiaka, fihetsiketsehana amin'ny zavatra vitan'ny olona. Averiko ihany, averiko ihany. Efa tamin'ny andron'ny fitondrana teo aloha no vita sonia ny fanambarana amin'ny Mahamasina, fanotohanan'ny TIM ary nanaovan'ny TIM opposition veto mihitsy teo anatrehan'ny commune municipal sy ny conseillers municipaux hoe sakano io, sakano io. Ary zay no mahatonga ny Ingahy Andry Rajoelina tsy tafavoaka, satria maro ny Malagasy no mahafantatra an'io. Raha mamanan'elatra hozy izy ty raha Bruno dia ambony jery ambany. Zany hoe anavotra ny Malagasy izy, anavotra an'ireto ambany, reto mandraitra nefa tsy mianjaika. Tadidio fa misy contre, raha ohatra zany ala andehananao any am'le lalana eritreretiny azy, nefany ny tena marina miteny ihany koa izy hoe misy koa ny mpanjaitra ozy fa tsy mianjaika. Fa ireto ozy izy tsy manjaitra nefa tsara kanjo ireto vorony ireto. Zany hoe azo raisina am'le hoe mpanao politika zany tsara kanjo be mihitsy ry zalahy, tsara tomobile be mihitsy, classe e, miainga be e, raha zay no tiana, madio lamba e, kanefany tsy mandraitra, tsy manjaitra, azafady tompoko, le badalela koa moa enjana, tsy manjaitra, zay le izy, sady tsy manjaitra ianao, tsy mamoritra, fa tsy miasa ianao nefa ianao mianjaika no mpanjaka ozy, raha mba manan'elatra ozy, amaranako azy, dia mijery ambony mijery ny ambany, manampy ny mahantra ozy, zay le zavatra rehetra. Eo am'izay phase zay indrindra tsika am'izao fotoana izao, ary araky ny teneniko aho hoe or Malagasy io. Hoy moa le mpitandrina anankiray zay moaly rehefa nitondra ny fitenenana ny hafatra ho an'ny daholobe tonga nanatrika teo, de hoe aza atao mijanona eo amin'ny tora-po fotsiny izy, fa mankanesa amin'izay mihoatra ny tora-po makany amin'ny action. Raha tora-po izy de betsaka, fa rehefa tonga amin'izay ny action de vitsy. Ary zay no mahafinaritra ozy izy. Anisan'ny action zay zavatra ataonareo zao, maro nareo ozy izy. Saoranao pasteur amin'izany hafatra zany, satria voaray le izy ary maro ny mahatsiaro voadona tandrifin'izay resaka izay, satria mahatsapa tena zany no tiako tenenina eto hoe marina zany teny pasteur zany kosa e. Satria ianao zany misy mivitsivitsy reo, marina zany. Tsika gasy tokoa ne tora-po fotsiny. Rehefa raikitra am'izay ny action, tsisy hita, tsisy hita izy mianakavy. Aza mandeha any amin'ny lalan'le tsy mamafy nefa mijinja. Non, tsy mamafy sady tsy mijinja nefa mahazo tombontsoa am'le vokatra. Mitady mihitsy tombontsoa am'le vokatra. Aza miditra am'izay fa lalana hafa zay sady mamafy no sady mijinja no sady mamokatra no homana ary mizara ho an'ireo tsy manana na eo amin'ny manodidina anao fotsiny ary azo hitarina any amin'ny faritra voadona ao anatin'izany ianao Malagasy, isika akama ao anatin'ny zavatra atao. Mijereva ny ambany ary manampia ny ambany, ampio ny tsy manana, fa hitanao ny fitahiana ho azonao amin'ny alalan'izany zavatra sy fihetsika ataonao ho an'ny tsy manana na ny ory izany. Tiako ampitapitainao amin'ny namanao, amin'ny akama moa zany e. Ampitapitainao amin'ny akama izay miresaka aminao ny zavatra nitranga sy ny zavatra niainantsika omaly tamin'ny hetsika nataon'ny akama ho an'ny 26 jona. Ampitapitaho tsara amin'ny namana akama rehetra ny zava-dehibe. Mpitaopitao amin'ny namako any hozy izy fa ny vahoaka no tompony ary tsy maintsy mandresy ny tolona. Zao an. Tena marina io fitenenana io satria mpitaopitao amin'ny namako any hozy fa ny vahoaka no tompony. Eo zany ny teny entiko alohan'ny hidirana na hoe teny fampidirana mihitsy amin'ny zavatra ho tantaraina eto na ho lazaina eto momba ny hetsika nataontsika omaly. Tena zao zany tena teneniko e. Raha amin'ny sehatra hafa ny hoe manamia maimaimpoana na hoe manome maimaimpoana zany, normalement vous devez pas sentir aucune pression. Satria ianao manome maimaimpoana ary mizara maimaimpoana. Ny tena marina dia izao. Tao anatin'ny esprit an'ny akama dia hoe mizara isika fa tsika kosa mba metimety notahian'Andriamanitra tamin'ny fiainana satria tsy afenina fa ny ankabeazan'ny membre ny akama dia indépendant ary manana ny réussite-ny daholo ao anatin'ny orinasa izay ananany na ny activité izay ataony. Ce sont des gens qui sont indépendants, patrons de leur groupe, PDG de son groupe. Certes, il y avait ireto tsy afaka dia miseho loatra qui évite les caméras et les appareils photo, les prises en photo, dia tsy dia niseho fa voatery nametraka discrétion noho ny statut professionnel. C'est vraiment contraignant d'ailleurs ho an-drareo ireny haut fonctionnaire indray aty no teneniko io, na hoe mpampianatra amina grandes écoles ohatran'izany. Nisy izy tao ary nisy maromaro. Moi-même, j'étais surpris parce que moi, je les interdis à venir dans des événements publics. Ohatran'ny nataontsika fa tonga au moins amam-polony zalahy tao omaly ary gaga moa ny tenako hoe ah, ary nasaky nareo aho. Non, maintenant hozy izy zareo hoe fampipetraka eo le tempo hoe moi, je veux des gens qui osent, mais pas des sakaletaka. Aka tsy nareo aho le visé amindreny nefa lazaiko foana e. Vous avez vraiment d'autres missions qui sont vraiment importantes pour moi. Hatonga ry zalahy. Zany hoe tao anatin'ny tena hoe tao anatin'le ADN n'le akama mihitsy zany, marina fa zay mivady no nitarika sy ny nametraka nyity drafitra ity zany tao anatin'ny sehatry ny birao tany amin'ny voalohandohany volana mey tany ho any. De rehefa tapaky ny birao, neken'ny birao, zay vao nasahany teny azy ny tenako. Satria tsy maintsy natao daholo ny drafitra, ny dépense sy ny karazany. Marina fa ny majorité an'ny zavatra rehetra tao de ny tenanay mivady no anisan'ny nanao ny proposition, ary rehefa manao ny proposition moa ohatran'ireny de tsy maintsy mitondra ihany koa ny moyen. Zay zany, zay ny ADN ny akamo zay, hoe raha mikritika olona anao de tsy maintsy ianao no mitondra ny solution, hoe inona ny solution kosa ary, autrement vous faites de la politique. Ah, ny politika manko hoe ahoana moa ny anondroko azoko zarako ary izy midona amy rindrina eo. Ho anay ao anatin'ny événement tsy izay ny anay. Matetiky nareo reny le mpanao politiky reny ny teny eto hoe aza mena conseil tsony izy, monsieur Fleury a, aza mena conseil tsony bainina sy ny karazany. Non, ny akama tsy mieritreritra ny andeha viser place ka hoe zao na izao, fa io rehefa miasa tsara ianao, positif ny zavatra teneninao, verifiena le solution omenao, mety tsara. Tena miteny anareo a, ny fitondrana no anatina ny fitondrana no anatina ny akama, fa tsy ny akama nandeha hisambotra, nandeha hifandrombaka amy zatsy na zaroa zany atao hoe fitondrana zany. Tsy any le izy ka mipetraka mihitsy zany le pression. J'ai vu dans les yeux de mes collaborateurs, de mes camarades, de mes akama, et même tafitatra ty amiko, contagieux manko, contagieuse manko io pression io. Za koa lasa ta voatsindriny izy, satria à la fois j'avais pas envie de décevoir mes amis, mes akama, et en plus le vahoaka. On savait qu'il y aura du monde. On a fait 500 bracelets jaunes satria anisan'ny couleurny akama mavo tanora, manga tanora, le natao ohatran'izao ny couleurny akama iny. On savait qu'il y aura du monde et du beau monde et beaucoup de monde. De nipitatra ty amiko le pression, de pour vous dire, lasa may ambakin'ny tanako tereo io. Ah, efa manomboka mazavazava izy io, fa tena may io tamin'ny zoma alina teo am-pandrahoana sakafo. Raha ohatra zany ny ratsy na nisy natsiaro nareo hoe ratsy ny hena omby nohaninareo, de za tompoko ampametretena nikarakara azy, nahandro azy. Raha ohatra misy ratsy na tsy nety taminareo ny vorontsiloza ny zaraina taminareo, de za tompoko no nahandro azy. Azonareo atao mihitsy miteny hoe ratsy, fa dans tous les cas ny hitako tao ara tsy andoko tena fa maro ny lela-tanana, ary tsy nisy ny taraina ataonareo ara hoe tsy ampy ny sakafo, tsy ampy ny laoka. Tena nideraiko manokana le vazaha miara-miasa amiko. Misy vazaha miara-miasa amiko parce qu'il y a des gens qui aiment Madagascar. Et il se trouve que c'est l'époux même, le mari même de notre secrétaire général adjointe, qui a fait un beau discours d'ailleurs. Ah, vao hoe satria ny entrée manko natao hoe gratuit tokoa, fa samby manao any an-tokantrano de entina ho an'ny vahoaka. Maro ny entrée tao fa 1 minitra de nisidina. Tsisy olona nifandrombaka tao tompoko na ndray azy. Tsisy olona nandeha hoe iny nitondra poketra ka nampiditra sakafo tany anatin'ny poketrany. Fa de tena respectueux. Tsy menomenona fa de tena hoe zay lahy tsy mba nanao hoe apikely na hoe zay mbola te hihinana ohatran'izao. Azo niverenana indroa, intelo ny sakafo tao, satria natao fananina mihoatra mihitsy hoe asaramanitra, fa de nomena tao aza ho any ny lela-tanana. Zany hoe le pression niainga taminay menakavy de tena lasa zavatra énergie positive le izy rehefa nanomboka amizay hoe enao filohan'le le mouvement mihitsy. no mirotsaka mahandro, miteti-kena, mietsena, mandrehatra afo. Tena nampagaga anahy an. Tsy tononiko ny anarany. C'est quelqu'un qui emploie plus de cinquantaine d'informaticiens dans son groupe. Il est puissant, le gars, hein. Attention, hein. Fa tena niosina. Un moment aloha, un moment mivadiny, niosina koa mivadiny. Fa un moment mivadiny, zany tsy intéressé amina politique zany. Tena teneniko anareo. Tsy intéressé amina politique zany olona zany. Manana statut social matanjaka izy ary miainga tsara. Tsy hieritreritra zany politique zany izy fa mampalahelo azy ny manjoan'ny firenena. De nisafidy izy mivady niaraka tamin'ny akany. Raha matoa manao porte à porte mizara an'le pins, ny adhérent vaovao vita tam'le pins fotsiny rehefa mahatratra any amin'ny 147 personnes. Nouveaux adhérents na hoe nouvelle adhésion. 147 personnes. Zay ny vita tao. Ingiarainy, vitan'io madama io, ingiarainy manosina afo sady mibadigeonner an'ity le mesoy sy ny karazany. Un moment tsy hita intsony ny tarehany fa heureusement moa zany nizara casquette ary isaorana an'le ramatoa kely tsy noautorisena manko ny tenako hiteny an'izy. Andao rangahy teneniko a, rehefa miady amiko izy de au moins mifona aminy hoe diso aho, ramatoa kely Cynthia. Ramatoa kely Cynthia Razafimbelo no nanao an'ireny casquette ireny ary raha ohatra nareo hicommande ny casquette de tsy haiko, mety any amin'ny 10 € any angambany ny vidin'ny anankiray, fa alao atambatra aty amiko aloha de ohatran'ny tony fa ny président moa zany natao fotsifotsy fa nisy maitsomaitso tao sy ny karazany, fa ny karazana casquette tokony ho avy eo zany dia mavo tanora sy manga tanora fa zay ny tokony ho izy, fa andrana nataony ramatoa kely Cynthia Razafimbelo reny. Tena isaorana betsaka anao tompoko fa na de nalahelo moa zay tsy tonga tao ianao, fa tena miteny hoe zany hoe misaotra betsaka. Dia heureusement takon'le casquette zany ny lohan'ity le ranamana fa na ny tarehany raha am'le alalan'le rivotra entin'le andro moa nandrivodrivotra dia takony lavenona, de nalahelo kely le vadiny hoe io le vadiko tsy reo manao izy ozy izy io izy tsy mba manao ohatran'izao, fa tena tiany le mouvement matoa izy miosona ohatran'io ary tena niosona le rangahy. Isaorako ny akamako rehetra, ny akama rehetra. Aha. Mba omeko izy teto ny laozan'ny Rajaonareo ry akama. Aha. Tsy te hamaly an'izany aho fa ohatran'ny mampiomehy zany teninareo zany. Dia izao, izy no tokony hamaly an'izany hoe ny laozan'ny Rajaonareo, fa effectivement tsy tao aloha izy omaly. Ny politika dia safidy satria mety misy mieritreritra hoe politika io zavatra io. Ny anay tena tonga dia napetrakay mihitsy hoe tsy misy mahazo miteny sy miresaka momba ny politika ny andro omaly fa fankalazana ny fetim-pirenena ary tsy nisy politika na resaka politika tamin'io. De niosona ao any vadin'ity akama ary tena isaorako ny akama rehetra. Tena c'était une belle, comme il disait, comme quelqu'un me disait hoe: «Monsieur Fleury, ce n'est pas seulement une réussite, mais c'était une belle réussite. Et je vous remercie.» Misaotra ny akama rehetra tsy ankanavaka. Tena tsy ankanavaka. Tena nanao ary tena hoe nahavita tsakany sy andavany ny mission tsirairay nampanaovana azy. Ary tena tsy afeniko fa fier amin'ny mpiara-miasa amiko. Fier ny zavatra vita sy nataon'ny vadiko satria dia na mibatabata sy namafa ny tokotany rehefa lasa ny olona dia nandray anjara tao anatin'izany ny vadiko. Ny vadin'ireto. Azo lazaina hoe olona ambony ao anatin'ny fiarahamonina amin'ny orinasa. Nanao daholo, tsisy nanavanava-tena hoe zay mpanan-karena na zay mpanam-bola na zay ohatran'izao, fa tena nanadio ny tanàna, nandray ny vahiny, nandray andraikitra. Fifonana sy fialantsiny anankiray, tsy moramora zany mandray hoe 658 personnes. Je vous dis, on avait prévu 500 plats à partager, mais heureusement, j'avais dit hoe, j'avais foi à ce qu'on faisait, hoe tsy ho 500 zany fotsiny tonga eo. Vous allez me dire hoe: «Mais comment ça se fait?» On a fabriqué, on a acheté 500 bracelets pour contrôler l'entrée. On a partagé des tickets pour pouvoir se servir après rehefa hihinana. Tapitra. Olona aman-jatony no tsy nahazo ticket. Olona aman-jatony no saika tsy nisakafo satria tsy ampy intsony ny bracelet, tsy ampy intsony ny ticket. Satria ireto olona tsy nanana ticket de sady tsy nanana ticket no tsy nanana bracelet. Fa ny sakafo, heureusement, saotran'Andriamanitra, largement suffisant. Mbola misy ary ny olona nampitondraina, fa satria zany ny fomba sy ny fanao, raha tsy fantatrareo, ampitondrana ny hena matsiro entiny mody ny olobe na ny zokibe. Maromaro ny olobe isam-paritra tonga tao, tompoko, omaly. Tao moa no tsy nahazo fa lasa aloha, dia ohatran'izay. Ka raha ohatra zany ianao hijery ny organisation tao omaly, na fandaharana ny tomobile, tsy omby moa ny tokotany, tsy omby koa ny arabe teo, ary misaotra an'Andriamanitra. Jereo tsara. D'habitude ny gendarme amin'io toerana io tonga de verbaliser. Rehefa tonga teo izy de nahita an'ireto le Malagasy sady tsy mamo no tsy miderapy no tsy manompa olona fa manaja tsara. De hoy ireto gendarme, indro mihitsy izy miverina teo: «Zao an, alao omenay nareo jusqu'à hatramin'ny 8h30, fa tsy maninona, ataovy tsara ny fetinareo.» Gendarme indray no miteny an'izany, tompoko. Tsy nisy orana na goutte ray aza. Tso-drano no azo tao ary ny falian'ny Malagasy eo am-pandihizana. Tsy orana akory ny fiantsoana an'ireny, fa hoy le rangahy zay hoe: «Tso-drano iny dipainina.» Io moa samy mandray izay raisiny. Ny organisation zany, ny comportement sy ny attitude ny rehetra zay tonga tao de tsy nisy comportement irrespectueux na hoe manao impair amin'ny hafa. Tafapita ary tafapetraka tsara mihitsy le valeur hoe manetry tena ary manaja ny hafa. Zay ny zavatra atao. Milahatra amin'le satria vahoaka efa ho 600 mahery zany, sarotra anie zany e. Tsy maintsy hieritreritra foana ianao hoe: «Ah, za tsy maintsy hilahatra fa sao de tsy mahazo sakafo aho, hoe lany eo ny sakafo.» Fa mandalo ny olon-dehibe de tonga de mandefitra ny tanora: «Andao neny a, andao dada.» C'est ce qui s'était passé. Donc je dis bravo aux invités. Napetraka ho an'ny akama hoe tsika tsy misy mahazo misakafo raha tsy vita ny lanonana. On est là pour servir d'abord, mais pas pour se servir. Any zany de efa mandeha l'éducation. Fa lazaiko anareo, tsy nahinan-kanina intsony noho ny harerahana sy ny hafaliana ny akama. Rehefa tonga ny fotoana hoe ndao amizay tsika hihinana, tena vokin'ny hafaliana président, vokin'ny hafaliana baina, tena voky. De zavatra limonady sy ny soda sisa no tena nandeha tao, fa de vokin'ny hafaliana ireto akama ary natsaro. Fa hoe nodivetiny ny rano natsakainy. Tsy ampy ty entrée. Tsisy ny teny anazy hoe andany ianao manao an'ity na zao ianao na tonga de hitan'ity, adiniko moa ny anaran'ny vadin'ny SG2 iny, fa lasa izy nandeha tompoko, nietsehana izy, mividy tomaty izy, mividy salady izy, mividy mozzarella izy, miaraka amin'ny huile d'olive, tonga izy misy ny assaisonnement, verina avy any izy ihany nanao anazy rapide atao an-dakozia tao, serveny amizay io mozzarella sy salady sy zay entrée nentiny miaraka taminy tao. Nihira hatramin'ny voamasonay, de rehefa tonga nanatona anazy: "Mais dis-moi, tu me donnes la facture parce que c'est moi qui dois payer ça." "Non, non, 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 jamais," hozy izy lery, "jamais je te donnerai, même si tu me donneras plus," hozy izy, "je refuse," hozy izy. Izy zao misy miteny zahay tamin'ny alina vao misakafo, faly ery. Tany amin'ny akama ny vazaha tonga nanompo fa tsy natao katalogy entina izestena hoe io fa misy vazaha, misy an'izany manko an, de gaga hoe natao devanture teo zany hoe misy vazaha ohatran'izany, de gaga hoe misaina ve tony olona itony sa tsy misaina e? Ao anatin'ny indépendance-nao indray mbola vazaha koa naretiretinao devant tery. Ny le vazaha tao amin'ny akama tonga de mandray andraikitra tompoko. Ireto zazavavy sy ray aman-dreny lehibe vehivavy zay tonga de petraka dereran'ny fanaovana service izy, de izy ny servira tao. On a été honorés. Les gens, ils étaient ravis, les gens, ils étaient contents. Milela-tanana satria le henaomby fa naninona nasiana taolana mihitsy ary lasa taolam-pifika noho ny aleminy tona may tao noho ny zany. Tsy lany ny sakafo tompoko, ampitaiko aminareo zany. Mbola misy henaomby ray vilany be ao ary mbola misy ihany koa vorotsiloza ray vilany be. Anareo zay dikan'izany zany ny comportement général zany na ny attitude atsika, surtout nareo nasaina, tena misaotra tompoko ary tena misaotra satria tena tafita le valeur hoe manetry tena sy manaja ny hafa. Tena voatandrinareo le izy, tena hitako zany hoe misy efficacité ny fandaharana Ndao Zay. Indrindraindrindra moa rehefa nandeha ny hira hoe "Ka tianao va?" O re olona tonga de fe tsisy piste moa tao fa tonga de samy mamely eny am'izay misy azy eny, fa tonga de raikitra ho aho. Raikitra ny Big MJ, tonga de tian'ny akama Big MJ a, ary efa misy eritreritra any hoe manosika anahy mihitsy hoe: "Président, maninona tsika raha manao réveillon?" Tsy ho diso nanjary nareo am'izany fa efa misy olona expert am'izany nanatona ahy de niresaka tamiko fa tsy ho lavitra ny zavatra hoe tsara fa mampilaza indray aho zany de ny androany rehefa miteny zavatra aho tsy de tiako loatra ny vazivazy ao anatin'ny sérieux. Tsy diso anjara am'izany atao hoe réveillon zany ny akama raha zay ny sitrapon'ny Tompo. Tao anatin'ny sécurité zany de efa nolazaiko teo hoe ny assuré ny gendarmerie, ils ont fait plusieurs tours, hein, plusieurs rondes plutôt. Ny assuré koa ny tanora sy ny zanaky ny akama. Fa eto le fialantsiny ataoko fa tsy hoe adinoko le izy teo, fa alohan'ny hidirako amin'ny thème hafa de zao: tena miala tsiny tamin'ireto invité ny tenako. Miala tsiny tamin'ireto invité ny akama tamin'ny tsy nahazahoanareo ticket sy bracelet ka saiky nampifandipatra ny organisation antsika teo amin'ny fizarana ny sakafo. Tena miala tsiny tompoko fa ny tena nieritreritra zay rehefa mifampivory zay de hoe 500, de niresaka tao anaty fivoriana de hoe président, tena efa sarotra anao mamory olona 500 zany eto aty à Paris, aty an-dafy e, président. De nanaraka an'le 500 moa ny tena satria sambany tokoa fanindroany io, fanintelony no nanangonana nanaovana événement takan'ireny. Fa za moa de niteny hoe zaho aho tsy mino, ça va être plus, minoanareo aho, 500 io président, 500 io baina, ok areo a, fa tena miala tsiny tamin'ny tsy nahazahoanareo ticket satria 500 no nieritreretina, 658 personnes nareo no tonga, y compris ny ankizy. Ny ankizy de tena s'amuse, nanana ny coin izy, ny filalaovana kapoaka, fampianarana ny hiram-pirenena, course gony sy ny karazana. Ny fandihizana de tsy laitra ary tena navoa ny mpitendry spécialiste ny DJ ka na fitendrena na ny DJ mpikosika kapila ny mandeha dia nandihy daholo raha Malagasy ary ny sakafo ihany koa. Nanjary ary nety zany ny sécurité ary tsy afenina fa ça a même frôlé la perfection. Ny sakafo moa fahatelo farany alohan'ny tsinjaka. Ny sakafo moa dia zay lazaiko zay hoe tsy lany, tsy nisy ny fandrombaka, tsy nisy ny nandeha niazakazaka, nandeha nanangona ka nameno poketra na nameno lobaka na nameno inona, tena nahafinaritra be. Tsy nisy ihany koa no nidegadegany ka nanao fihetsika tsy mety. Ny tsinjaka point fahaefatra vao mainka lazaiko anareo fa nahafinaritra. Ny fifandraisana tamin'ny Malagasy rehetra teo dia tena hoe impeccable ary tena nahafinaritra satria tena tsapanao zany hoe ny zavatra tena tsapako tao anatin'ny Malagasy zay niresaka tamiko rehetrarehetra teo dia ny fieritreretana tokony hanampiana ny firenena. Aiza ho aiza monsieur Fleury? Za manko tsy tiako le antsoina hoe président zany raha tianareo, bainina ihany de ampy ahy. Tsy zakako le antsoinareo hoe président satria tsy mieritreritra an'izany mihitsy aho aloha. Bainina zany ny lasa code eo zany de hoe bainina. Hatramin'izao nisy zazavavy zay tena nitomany. Tomany izy amin'ny fahoriana mahazo an'i Madagasikara, ny fijaliana mahazo ny Malagasy. Tomany izy. Eh, eto ianao atoko, avia tsoriko aty hoa. De andao andao bainina haka sary aho, de naka sary de nanao haka sary, naka sary, de elle s'est un peu calmée. Ohatrohatran'izany tao, nisy zavatra émouvant zany tao, fa tsisy zavatra nahatezitra ihany koa nefa, tsisy nahatezitra, nahafinaritra daholo ny olona. Na ohatra raha hoe mora ny sakafo ny masikita, satria iny zany nisy prestataire nanao azy tao, mora ny zavatra fisotro namidin'ny tompony, dia tsy nisy ny hoe iny degany fa mamy be sy ny karazany. Maro ny Malagasy. Ary zay ny anisan'ny tena nahafinaritra ahy, avy any amin'ny faritra tonga tao. Maro. J'ai reconnu tout de suite mes frères et sœurs de Majunga. Zay indray aloha zany de tsy afenina fa anareo indray donc voanay nareo a, voanay nareo satria misy raha atao sy organisena karaha an'ireny, Majunga est toujours dominant. Maro ny zavavy sy ny zalahy boaka Majunga tonga tao. Maro. Misy koa Toliara koa, maro koa Toliara koa tonga tao. Morondava, Fort Dauphin, surtout Fort Dauphin. Maro Toliara tonga tao. Tao ny professeur, tao ny docteur, tao ny raha. Ary tonga de miresaka amin'ny olo. Tsy manajanaja tena. Tsisy miavona. Maro koa Diego tao. Farafangana, Vatomandry, Vaingandrano. Maro tao. Tiako tenenina amintsika hoe Antsirabe koa ary tao. Il y avait un footballeur d'Antsirabe. Vakinaka ao ry zalahy. De mifanala le Malagasy ary tena, moi je vous dis, c'était comme ça. Comme ça. Une très belle réussite. Et c'est pas grâce à moi. C'est surtout grâce à vous, mes amis. Quand je dis mes amis, ce sont les akama dans le mouvement et les akama qui ont été venus honorer l'événement avec beaucoup d'honneur. Tena teneniko zany hoe maintenant je peux dire hoe je suis fier de mes amis. Satria ny olona tonga tao de tonga de naka anahy ho akama daholo. Naka anay mivady ho akama daholo. Pour vous dire, 147 personnes no niditra naka pinsa, nividy pinsa 5 € idirana ho membre, 147 ho membre ny akama. Tsara ihany fantatrareo reny fa misy ny membre actif zay ny antsoina hoe ato amy bureau exécutif, de misy ny membre dormant zay manatanteraka ny asa amy fifampiresahana amin'ny atsimo sy ny avaratra sy ny andrefana ary ny atsinanana sy ny afovoany ary indrindrindrindra ny any Madagasikara. Tsy voatery hoe dans l'action zany ianao hitan'ny olona manao action, tsy de zay loatra ny akama, fa ny olona tena miasa de reto le mampita ny fifampiresahana amy zavatra atao am'le teneniko teo hoe ampitapitao, amin'ny ampitapitao sy ny karazany. Ka zao de efa hira anankiray tsika, symbole atsika ny ampitapitao aloha, de lazaiko aminareo fa efa nahazahoantsika autorisation ny fampiasana ny ampitapitao, ary ny tompon'ny groupe mihitsy no niantso ahy sy nanoratra hoe tena azonareo ampiasaina. Tsika moa tsy maintsy hifamatotra amin'ireny olona ireny amy zavatra hoe tokony tena ampiasaina an'le izy an'izay, fa tsy afeniko fa tena on time na hoe dans le contexte tanteraka, ao anatin'ny fotoana tanteraka ny fampiasana an'ireny hira ampitapitao reny. Niainga ny hiran'ny Judikael atao, ny hiran'ny Tiara Bruno, Mamy Gotso, ouais, miainga daholo zany. Est-ce que c'est Tuliara? Ny hiran'ny Tuliara atao de nitsinjaka za, nitsinjaka ty ndaty raha zay ny filaza azy. Za moa zao de efa niteny mihitsy aho fa misy olo zay teneko hoe zaho mba ampianarinao teniny atsimo fa io rery ny tsy haiko, de nilatsaka volontaire izy, de ifampiantso zay de hianatra ny teniny atsimo aho a. De indray andro any za mba mifanta kely eto amy teny atsimo. Ilaina ny mahalala ny tenin'ny Malagasy rehetra mba hahafantaranao ny tena toe-tsaina sy ny zavatra mitranga ao anatin'ireny faritra ireny, satria rehefa tena mifampiresaka tamin'ireo akama reo aho maly de be dia be ny zavatra tsy fantatra fa mifandipatra. Ao anatin'le fahafantarana an'le firenena. Tena miteny anareo an'izany aho. Ka ho hazavaintsika rehefa avy eo, satria rehefa avy eo tsika, raha misy zavatra tsy adinoko, de hiditra amin'le fanambarana am'izay hoe inona ny zavatra lazaina. Ny perspective aloha zany de efa zay le lazaiko anareo zay hoe efa mifampizarana tao, isy ny compétition na pétanque na boule organisen'ny akama ho anareo zay te handray anjara am'izany a, dia miantsoa an'ireo tompon'andraikitra malaky, mandrata anarana fa hisy zay zavatra zay. Efa nanatona anahy koa ny tanora tia billard, dia hisy ihany koa zany aoriana kely ny fifaninanana billard aty zany na amy toerana anankiray ho an'ny tanora malagasy tia billard, dia ny akama no miorganiser an'io. Zany hoe ao anatin'ny asa zay atao zany de tsy maintsy misy foana ny distraction, fa tsy hoe on fait des trucs et on ne fait que de ça, ça n'intéresse personne. On vit dans une société où on aime bien se faire apprécier par ses talents, par ses interventions, par ses participations, par ses implications. Il y en a qui aiment vraiment s'amuser, mais tout en travaillant, tout en s'impliquant dans des événements, dans des actions. Tena lazaiko anareo fa ary zay manko le défi atao rehefa avy eo resahana, fa tena mahafa-po ny zavatra ataon'ny akama. Tena mahafa-po, ary hoy aho zay hoe ay, izy rehetra zany samby mivavaka daholo tany amin'ny tranony tsirairay tany, fa tsy nila mibekona hoe andao tsika hanao ranom-bavaka, de am'izao tsy maintsy mivavaka mba hanasakanana ny orana. Fa ay, rehefa mitantara eo, miresaka eo zany, za reto tena mivavaka mihitsy, za reto tena mivavaka mihitsy. Normal be. Ary ny tena dangereux de zao, ny fatokisan'le olona tonga aman-tsatony hoe tsy avy rangahy io orana io, hoany zay na orana andro na inona, ho avy zay. Navety ny verimberina impiry hoe fampiraisam-pirenena hoe salama na kanela. Tena hay reto akama reto zany mivavaka daholo tany amy coin nisy azy tany, na silamo izy, na adventiste izy, na katolika izy, na protestant izy, na bouddhiste izy, ny agnostique raha manamba namely ihany koa, tsy avy ny orana ary voatohana ny orana, satria mihaino Andriamanitra. Rehefa zavatra tsara ny eritreretinao ao anatin'ny saina sy izay zavatra ataonao, mamaly ny asa sy ny fangatahanao Andriamanitra. Tena on peut être fier qu'on a été écouté, on a été entendu. Ka ho antsika membre vaovao ny akama, de fantapantatrareo izy zay à peu près, fa ho an'ny akama dia asa natao, asa iarahana-tsiky sy aman-kira vita tsy natao, de iny izy iny hitantsika. Ka raha hiaraka aminay nareo hoe iny hitojo tokoa, de ity ny hafatra. What's up? Izay tapa-kevitra nandeha, maro no tafita sady nahazo zava-tsoa, ny masoko no nahita. Fa izay nifidy hijanona kosa valala mpiandry fasana. Zay osaosa efa lasana fa izaho zany efa ela no tapa-kevitra fa niandry anao aho fa any ho any mbola misy azo antenaina holovantsika ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary. Izay tapa-kevitra ny hody tsy sakana fa diso fa nahalala fanafody mitsinjo ny ampitso. Oh, fa izay mifidy hijanona kosa tsy tonga tany. Ny adidy no miavosa ny aina lany. Fa izaho izany efa ela no tapa-kevitra fa niandry anao aho. Fa any ho any mbola misy azo antenaina holovantsika. Ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary. Ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay, ka tianao va miaraka aminay malaky ary. Indray andro any dia tsy maintsy hanafatra an'ity JDKL ity tsika akama, hanao spectacle aty an, ary amin'izay fotoana izay tsy afenina fa tsy andavam-bola ihany koa. Eritreritro manokana eo izany fa tsy maintsy hifampiarahako amin'ireto kamaradiko, ireto namako, akamako, satria za tsy manapaka irery, fa lazaiko public ihany satria amin'izay mahazo pression zalahy hoe ekeo, mba mila teknika ohatr'izany ihany koa asiantsika hetsika JDKL, tsy andaovam-bola io, ndao ary an. Ao anatin'ny zavatra miseho rehetra, atongilano tsara ny sofina dia maro ny zavatra manohana sy mampiasa ny saina. Ary mahatsiaro voadona ianao rehefa mahita an'le zavatra miseho hoe, indrindra moa fa le fitarainan'le Malagasy hoe mijaly le Malagasy, fa tena marina le teninao hoe inona ny tady kiraro tsika tsika. Za miteny an'izay, tena mihinana ny tady kiraro tsika tsika amin'izao fotoana izao. Zao an, eto le fanambarana lehibe. Rehefa tena mifandinika tao anatin'ny fotoana elaela, ny tenako izany sy ramatoa kely Gaël Borgia. Marihiko eto aloha fa tsisy tanjona ary tsisy resaka politika mihitsy fa tena on a senti, j'ai senti la blessure de Gaël dans ce qu'elle a fait. Aza adino hoe Malagasy izy aloha voalohany indrindra. Alohan'ny maha journaliste azy ary tsy noho ny destin no tsy nahaizany teny malagasy, ny zanako zao dia tsy mahay teny malagasy mihitsy. Tsy afeniko aminareo zany. Mais cela ne veut pas dire hoe tsy gasy ny zanako. Marary an'ny zanako mihitsy. Adinoko moa omaly fa saika nampanaoviko discours ihany izy. Zanako 7 taona iny, 8 taona moa izy zany zao. Ah, any amin'ny DOM-TOM misy représentant ny akama an. Luna Canel misy any. Lazao anao hoe DOM-TOM aiza no misy anao, dia mba tena teneniko anao hoe ianona ny représentant ny akama any Martinique, any Guadeloupe, any La Réunion sy ny zay tianao, na Mayotte koa ary. Tena hoe ça lui a frappé zany rehefa manao misy enquête manko ataony any atsimo. De namoaka an'iny reportage iny izy mihinana kiraro, de voatery ny fitondram-panjakana nanaraka vatoriana nanao ny hoe manipulation hoe ah, nasian'le ramatoa nihinana kiraro zay. Aiza nisy olo loatra? Soyons pas naïfs. Vous qui voulez écouter ça hoe manipulena, de nasiana iza ny gasy anaky zany hoe asiana mihinana kiraro de filmena e? Vao mainka zany le contre vérité nataon'reto fitondram-panjakana, vao mainka manompa an'le Malagasy ary tsy tsapany akory fa l'essentiel aminy de manao communication hoe nandainga i Gaël Borgia. Tsy hisy Malagasy anaiky an'izany mihitsy, na atsimo izy, na avaratra, na atsinanana, na andrefana, hoe eo hoany ny kiraro de andrahoy ny kiraro de filmena ianao. Tsisy anaiky an'izany, fa matoa le Malagasy nihinana an'izany no mifilmen'le olona, de fa io mihitsy ny sakafo hoan'le olona zany. Impossible ny hanao montage am'izany. Taka ny Andry Rajoelina voatoraky ny kiraro tany Majanga tamin'ny andron'ny transition. Barovina ny anjaranay aty amin'ny sud, monsieur Fleury? Tairo e, tairo rijarana na appelez-moi, on a déjà un projet pour Marseille. Vous me dites de on fera. Je peux vous dire que misy projet mihitsy ho an'ny anareo any atsimo any. Aza adino anefa nisy Bordeaux, nisy Chaumont, enfin olona avy any Chaumont an tonga tao omaly, Lille, La Rochelle, Strasbourg, Elfi qui était venu spécialement de la Belgique, ny mpitandrina Nemours moa izy teo sa inona, avy any Bruxelles, Allemagne, Luxembourg. Il y avait du monde hein, frontière en Suisse, any La Réunion. Ohatray maro ny akamany. Luna, vous m'écrivez, vous me donnez votre téléphone. Sur MP et même c'est un médecin qui représente le mouvement ACAM à La Réunion. C'est un mouvement très dynamique mais discret pour l'instant. Oui, vous m'envoyez votre numéro sur cette page. De tiako tenenina hoe ay tam'le sida teo moa zany variana tamin'iny ah. De salut à frapper zany à Bordia le zavatra mitranga reny, zavatra hoe reportage mivoaka amina média ngeda be reny. Tena moi, je peux vous dire fa trié reny. Avant même que Bordia ne fasse le reportage, il faut que le média en question qui diffusera le reportage donne son accord sur le thème et sur l'authenticité des informations, des renseignements qu'elle balance dans les trucs. Tsy ohatran'ny gasy mamoriporona tonga de lasa manipuler. En fait, ny tiana dénigrenao anatin'le izy de zao: à la fois ny personnalité ny Gaël, de à la fois ny authenticité any reportage nataony, ary indrindra ny vérité an'le reportage nataony, de natao an'ireny zavatra reny azonareo. Moi, je peux vous dire que ce qu'elle a envoyé est vrai et j'ai dû le dire aussi d'ailleurs. Où est-ce que je veux en venir zao an? Rehefa tena mifandiniky zay da eo, rehefa tsy anao ny mpanao politika, tsy anao ny fanjakana, ndao tsika dano anao. Tena napa-kevitra zay, tokony ambarako maly io an, fa tiako hoe ho ambara amin'ny vahoaka malagasy maro ahafahantsika mandray anjara am'izany, satria maro maro zao ny nalahelo ny olona, ny akamany Washington, New York, Texas, Californie, Miami, asivo zavatra monsieur Fleury a, asivo zavatra fa vonona izahay. Canada, Montréal, Québec, Ottawa, de fandiniky zay da Genève misy koa zany hoe tena ahoana no ataotsika. De hoy zay hoe je pense que ny force atsika da mahavita mi-créer dynamique anankiray tsika ho ndao tsika ho a hanao projet tsika, trano ny anarany. Je vous dis zany, je vous annonce zany l'intitulé du projet, sinon le nom du projet. J'ai pas envie de me tromper, mais même si c'est moi qui l'avais créé l'appellation, mais on a baqué, on a validé ensemble izay menada zany: trano, rano, sakafo pour les enfants attaqués par la famine dans le sud de Madagascar. Averiko: trano, rano, sakafo pour les enfants attaqués par la famine dans le sud de Madagascar. Zao an ivoaka tsy ho ela io appel à participation io. Gaël Bordia sy Fleury Rakotomalala no hitarika ny Malagasy andray anjara ao anatin'io levée de fonds io, manao toy ny voro-manidina zay da hiezaka misy sira ny voro-manidina ka hanofinofy hoe ho maro nareo ny andray anjara. Zay no nahatonga an'le izy hoe trano aloha voalohany indrindra. Ho maro nareo ny andray anjara, zay no nahatonga an'le izy hoe rano. Ho maro nareo ny andray anjara, zay no nahatonga an'le izy hoe sakafo. Hanangana trano tsika, tsy teny aho hoe crèche, anao fandravahana rano isika, zany hoe isaky ny trano voatsangana de misy rano voalavaka ahafahan'ny olona. Ahafahan'ny olona matsaka sy maka rano ary misy ny fizarana sakafo régulièrement ao amin'io trano io. Zany hoe toerana hitondrana ny zanaka malagasy noana tsy homan-kanina mba hisakafo farafahakeliny 3 isan-kerinandro, zay ny obligation amin'ny trano, rano, sakafo. Misy mpanao asa soa ireny fondation reny, tsy maintsy mifampiresaka manko ianao mba mitsapatsapa ny hanina aty an-dafy zany fondation teneko zany an. Raha manao an'izany nareo dao izy ireo, ataovy sous l'égide ny PNUD dia miaraha amina média matanjaka. Eo zahay am'izao fotoana izao, fa na misy zany na tsy misy, efa vonona izay mianadahy, nanaiky tsara ary zay mahafinaritra ahako am'le zazavavy io. Aleo hieritreritra ozy izy, 5 minutes après elle m'appelle, je suis OK ozy izy pour le projet. Elle est très très dynamique, ça je vous dis. Elle comprend très vite les choses. Ka izay ny fanambarana lehibe teneniko amintsika hoe hisy zany ny zavatra ohatran'izany. Ao anatin'izay fanambarana zay ihany dia milaza aminareo koa fa ho avy zany ny enquête zay any Madagasikara no andeha ny phase voalohany momba ny assassinat commandité non résolu any Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izany ny famonoan'olona ao anatina kidnapping, famonoana an-dry Zaid zay Center, famonoana an-dry Danil Rajan, maromaro izy, misy malagasy ihany koa ary vonoina tsisy suite-ny mandrak'ity ny androany. Ho avy zany initiative-n'ny akama daholo izany. Maro manko, tsy hoe maro fa misy ny tsisy saina zany, tsy mahafantatra akory le mouvement akama, araky ny teneniko hoe izy ity ne tsy vitan'izany miresaka aminareo micro eto e. Misy zavatra hafa tena ataon'ny akama ary tena miasa mafy mihitsy manao an'io, tsy za rery. Manomboka mody vety ny rano natsakaina am'izao fotoana izao. Ary tena io manko tsy azo tenena hoe e latsy zay ny enquête e. Fa ho avy raha tianareo fantatra, bout de tunnel na ny bout de renseignement eo am-pelatananay de tena impliqué tanteraka ny mpitondra. Na amin'ny fiarovana an'ireto mpamono, na amin'ny fiarovana amin'ireto nirahana namono, de organisena ny fitsoahan'ny tena cerveau, zany hoe ny financier zay aty andafy aty. Tsy tongatonga ho azy reny hoe sokafan'ny ny Interpol ny notice rouge ho ana olona anankiray na zao. Teneniko anareo fa tsy lavitra amin'ireny ny asan'ny akama sy ny zavatra vitan'ny akama. Normal be raha ohatra ireto mpanao politika gaigilahy no tsy tia ny Fleury Rakotomalala ary mifosa manao izay fara heriny ny fosa. Fa zao hoy aho tamin'le ramatoa mpanolotsainako zay hoe io maman de c'est elle qui a continué. Ça, c'est un moteur pour légitimer et qui vous pousse tous à aller de l'avant. Vous avez raison, maman. Vous avez raison, Nena, c'est ce que j'allais dire. Au contraire, ça me motive à aller de l'avant. Lazaiko aminareo fa na hopainareo eto areo hoe voatavo militety a, na voatady voatavo cancre, na inona fanomponareo amiko eto, fanompanareo eto. Quand je sens que je suis dans la, quand je suis juste et je réclame la justice, je suis désolé, toizako foana ny zavatra ataoko, ka na miaran-dRavalo ianao, na Marc Ravalomanana ianao, na miaraka amin'ny Andry Rajoelina, on s'en fout complètement. Na izy ianao, na izy ianao, rehefa tafiditra anatin'le spirale, na tsy hoe le spirale fa ao anatin'ny club mpanao ratsy ka nanapotika an'io firenena io, de miala tsiny a fa tsy maintsy lazaina ny zavatra vitanao ao anatin'ny fivoaran'ny enquête. Tena important zany ny partenariat sy ny fiarahana miasa miaraka amin'ny ramatoa Gaël Borja. Tena misaotra azy manokana eto hoe nanaiky izy. Tena lazaiko anareo a, tsy mijanona tsy amy maha-mpanao gazety azy no nanekeny an'izany fiarahana miasa zany, fa amy maha Malagasy azy voalohany indrindra. Narary azy nahita ny Malagasy mihinana kiraro zany, tena narary azy, ary rehefa niataken'ny mpitondra izy de vao maika ça lui a boosté. Ny fitondram-panjakana manko, rehefa manao an'ireny zavatra reny, de mieritreritra hoe mety ho kivy le olona. Raha olona positif mitady ny justice, tsy kivy na attaque personnel zany. Tadidio fa ny attaque personnel permis amin'ny journalisme. Tsy namaly izy a, tsy nirarahiny a. Ho an'ny olona tsy mahay an'izany atao hoe communication izany no miteny hoe attaque personnel kotsy iny e. Tsy hainao ny communication fa aza miteniteny foana ianao, ary aza olona ao anatin'ny communication mihitsy no ampianarinao stratégie de communication fa miteniteny foana ianao. Zay ny amin'iny, fa de zaraiko amintsika mianakavy zany hoe misy perspective tompoko après ana événement anankiray, ary raha tsy manana perspective ianao, tsy manana projet ianao, de tsisy maha mouvement anao fa mouvement amin'ny anarany fotsiny, fa finalement vous êtes rien. Là, il y a des gens qui demandent à ce qu'on organise un événement dans le sud. On n'est pas contre, on va en parler, on descendra massivement à Marseille pour organiser, on verra bien. Oui, vitan'ny akama manao spectacle gratuit, ouais, tsy olana zany. Vitan'ny akama ny mampandihy ny Malagasy de manière gratuite. Mahandro sakafo tsika mianakavy any amin'ny sud, offerte zany. Hoe sahirana mafy, sahiran-tsaina ny mpanao politika am'izao fotoana zao, fa satria hoe inona koa raha nytonatonanan'le rio anaovana gratuit zany zao, tsika lasa mandoa vola, voatery tsy maintsy manao zavatra tsara tsika. Ary zay ne le référence tadiavina sy tian'ny akama apetraka e, balise ny zavatra apetraka tsara ny akama. Tsy hoe tezitra ny akama raha mi-copie ny hafa mandoa vola, de tapitapika eo tsy mandoa vola, satria mahita ny akama hoe tsy mandoa vola. Ny akama tsy manana souci-ana fahazahoan'olona, satria tsy objectif politika ny an'ny akama, fa ny politika de manana souci amin'ny fahazahoan'olona hoe raha amy vitsy kely eo tsika de hoainina. Ny akama tsy maka référence amy par rapport amy zavatra ataon'ny hafa. Mialatsiny izy fa diso, tsy nety ny projection nataony hoe 500 olona fotsiny ny ticket nataony, fa heureusement ny sakafo natao nihoatra ny tokony izy. Mbola misy afaka maka raha ohatra te haka hena omby ritra, tsy simba le izy fa atao anaty congélateur, manana congélateur ngeda be tsika. Disponible sur place. Isaorana manokana ireto rahalahy ireto akama avy any Strasbourg. Nitondra manokana ka camion frigorifique. Tsisy zavatra nivoaka tao ka nasiso. Fa zay masaka tonga de any anaty camion frigorifique 0 degré. Misaotra manokana ny tompo-trano nanome ny toerana ary manambin'olona le toerana. Tsy manana souci-na nombre ny akama fa souci-na qualité. Même si on offre gratuitement, il faut que ce soit de la qualité sur tous les plans. Voilà, j'ai tout dit. Miomantsika zany am'izay perspective zay a. Ny didim-pitsarana momba ny Fleury contre le Ravatomanga dia amy 30. Hitatsika eo koa ny fandehany na inona na inona mivoaka eo de raisitsika am-pandretren-tena an'Andriamanitra manao ny zavatra rehetra. Zay mivoaka eo de raisitsika tahak'izay. Bravo aux akama, ceux qui ont activement participé à cet événement, qui se sont impliqués à cet événement. Merci aussi aux invités. Ary zao ne tsy eritreretinareo mihitsy fa hoe ny Malagasy invité indray tompoko no nandray anjara tamin'ny fanampirimana. Eritrereto tena dynamique tena incroyable zany a, synergie incroyable zany hoe ampirima ny tanàna fandaotsika tsy alamaina fotsiny am'izao. Misy Malagasy manao an'izany tao, mahafinaritra ery e jery anazy zareo, tena zany efa tena reraka be mihitsy. De reo miara-miosona ry zareo, miaraka mandamina ny latabatra, ny tonnelle, ny chapiteau. C'est vrai, je suis fier de vous. Tena fier zalahy e. Merci beaucoup. Ampiadaniko Dadilove. Pitiavagne zambananda fafafafako. Marihako tsara eto fa izany levée de fonds zany dia tsy misy mandalo aty amin'ny Fleury Rakotomalala na ny 1 franc aza. Azonareo zay fa ny fanapahan-kevitra de misy compte ary misy caisse anankiray dia Ramatoa Gaël Borgia no mitantana azy arakaraky izay toerana identifieny satria izy ny sur terrain ary izy no mahita hoe ato ny tena mila an'io zoky. D'accord? Ndao ary. Eswatala mekwete zambananano fafafafanao izy koa tsy anao za zaky ny afarako nirenire fafafafanao no fisanao asambarako kanoizako ampiadaniko e ampiadaniko izy ko mbola za ampiadaniko e ampiadaniko anao izy ko mbola za orokianao. Tsy fahaizana mitantana za mba mahita fa hatrosa za fa voafafa. Tsy fahaizana mitantana za mba magnano. Fatiantoko fo fa voavava anao. Izy koa tsy anao za, tsy haiko ny hafarako. Nirenireny fa voavava anao. Noho tsisy anao, hasambarako. Ka noho izany, ampiadaniko e. Ampiadaniko anao izy koa anao Ampiadaniko e. Ampiadaniko anao izy koa mbola za. Okay. Hataoko izay mahazoko atao, baby tiako. Miasambatra anao tadiaviko. Ho anao finofinoko mbola za. Fomako volamena no vadiko. Tantara tsisy fiafarantsika e. Je t'aime, je t'aime, baby. Tantara tsisy fiafarantsika e. Ampiadaniko e. Ampiadaniko anao izy koa mbola za. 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 NB Production. Variagna tamin'ny fahatanoragna, resin'ny fitiavagna, tsy nandiniky loatra. Za be kibo izy io, tsy haiko ataoko agnala zaza satria za mavozo loatra. Karaha tsy foiko amono zanako, tsy manan-tsiny izy e, miandrandra za izy e. Za mieritreritra soranazy, misoma miaraka aminazy, boka amin-janahary, zaza andeha hanjary. Amezako chance izy miaigny, ditrinaka tsy ambelako feno, amin'ny marainy tamandraigny. Amezako chance izy miaigny, ditrinaka tsy ambelako feno, amin'ny marainy tamandraigny. Tamin'ny mama bevoka, nanana safidy fa izy tsy nanala zaza, isaorako mama. Ie, miala tsiny Richard. Lion koa tonga tao ary tonga maromaro zareo. Tena isaorana anareo Lion tonga tao ary fidèle mihitsy ny any Lion rehefa misy événement ohatran'ireny. Misaotra betsaka Richard a. Izy ny chef de La nature est essentielle. Et si nous la retrouvions là où nous passons un tiers de notre vie? Misaotra betsaka. Tsisy olona taraky izany fa moralinao mpanonga. Tsy olana antsoranao fa tanjoronao foagna mora tia. Zay tsy mihetsiky fo tavelan'izy Zay taloha zandriko navy barbo. Nanomboko talenta niasa amy studio. Tsy mitoera fa zavajo. Matoa anniversaire mikonka nanjary somaro. Mpanera niasa amy par. Zavatra marihako eto an, ary tsy afaka afenina dia izao, za koa zalahy tia mijinja. Izy koa ka huit alefanao efa ao an zapa reny. Ndao e. Nanjary mpiasa bureau. Kenao za. Tanimbary moanjary fonctionnaire, chauffeur any bajaj, moabity sprinter, imafolanina lazakoetra nanjary femme d'affaires, matilaginy sono igny nanjary leader, matoa anniversaire koka nanjary somaro, panera ny asamy parkage nanjary mpiasa bureau, vitariky posy malavidy katikaty, avita trano maventy karaha gymnase arô. Rendez-vous Pagnarivo, rendez-vous Pagnarivo, rendez-vous Pagnarivo, rendez-vous Pagnarivo. Eto fo mahavita raha jiaby, mitady niany hoanigny niany. Tuha! Cheers! Miezaka maverina matsika matoara loso tafipetraka andafy. Tsy fidiny sasany nanamaty maty lamba zamba azo taratasy. Rendez-vous Pagnarivo, rendez-vous Pagnarivo, rendez-vous Pagnarivo, rendez-vous Pagnarivo. Aza maragivy fa malahita, mialazale idiran'ny fiadanana. Aza maragivy fa malahita, mialazale idiran'ny fiadanana. Rendez-vous Pagnarivo, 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 rendez-vous Pagnarivo. Tsisy olona taraky izany fa moralinao mpanonga. Tsy olana antsoranao fa tanjoronao kôgna koratsy. Ya, misy proposition io hoe atao Lyon ny organisation manaraka, ifampidinihana izany ary ifanapahana. Hanao veloma za aloha satria maro ny miandry ny football rehefa avy eo raha tsy diso aho, tsy fantako moa ny programa fa dia tsara be mihiny amin'ny antsoin'ny Juliette Kemba io fa dia veloma mihiny isika mianakavy mandra-pihaona tompoko a, samy tahian'Andriamanitra daholo. Misaotra e! Misaotra betsaka.